Anna Marina Tsikiani from Kafano Official Antifuarity. We have not a waste security retreat. No Anapakam and Aratsiki and the Ponsen Pyrenean Peak. Anna Mafisha and Arailain Zani Niavan Fanzakan by Tarkia Papansuna on Admisieta Fiorina, the Zakari and Kikantanio, Kaipunda Susan Sara, one retreat, Anat, Tunget, Sinuavi. Ani Zanfuara ira tsika monoka tsantsho dipla tsika tsika. C'est ma dame Zirga. La voix vous l'avez dans le vidéo, vous savez. Sur le top. Et bien, Zara n'a pas de vidéo. Pas tout. Et on demande de l'île. Ça va tout. Je ne Andre be vola zany ny mitombo ministra teo ny andronoany satria mbola anamafisana indray raha ilainy zany. Ny afahantsika maneo. Ny afahantsika milaza sy mahafantatra ny arena ao ankibon'ny tany. Ity sehatra ity dia sehatra mampiseho matetika ny fifandifirana, fifandirana amin'ireo mpitrandraka majinika sy ny ataon'ny olona mpitrandraka vaventy. Indraindray to amin'nyravoravo tanana ny fanjakana eo amin'nylohan' zany tsy afaka mandamina, tsy afaka mampirindra fa toa sehatra anjakany tsy fanarahan-dalàna ny sehatra fitrandrahana reny ankibon'ny tany. Miezaka amin'izany isika tsy voajanahary izany. Tsy isika rery akory manana reny ankibon'ny tany. Ary hitantsika tsara fa rehefa tsy anatin'ny fitrandrahana mahomby io ny fanekena an'izay fepetra tsy maintsy raisany be sy ny maro dia lasa mampahatra an'ilay fireneny, lasa manakorotana an'ilay fireneny, lasa mahatonga ady eo amin'ilay fireneny. Fantatritsika izany, indrindra ianareo mpikirakiran'io resaka arena ankibon'ny tany io. Betsaka anie ny firenena indrindra ty amin'ny tany an-dalambatosoana toa atsika no tsy mahita fampandrosoana mihitsy amin'izany sehatra izany. Ny ainantsika izany tamin'ny faritra maro tsy hitanisy eto fa sao de ampalahelo. Fa raha mijery ianao hoe tiany ny tany misy volamena zany e, tiany ny tany misy safiry zany e, tiany ny tany misy ruby zany e, de jerevo ny fahantrana amin'ireo faritra ireo. Jerevo ny fikorotana anaram-piarahamonina amin'ireo faritra ireo. Jereo ny tsy fandriam-pahalemana amin'ireo faritra ireo. Ka hatao inona zany la fitrandrahana an'ilay reny ankibon'ny tany? Ho an'iza? Anao mpitrandraka,
miraba anareo matompoko mampifatongava anareo maro avy any amin'ny faritra maro any fa ny fanjakana dia tsy maintsy mijoro fanjakana matanjaka mba hafahatsika mitrandraka n'izany ireny zany ao anatin'ny fahaiza manao ao anatin'ny fahafantarana ihany koa fa tsy maintsy misy fepetra arahana izay vao mivadika ao arena ho azonao zahoana tompontsoa ho an'ny fianakavianao fa ho tompontsoa ho any keo ny firenentsika fanjakana dia miezaka hitatsika amin'izao ezaka izay natao zao mba zahonina nozy aho mameriteny nyrehetra tompontsoa ao anatin'ny fitrandrahana io tsisy madiso zany alohantsika malagasy tsy menatra fa ny vahiny rehefa ho avy eto dia ary tady tompontsoa izy zay afa-tsy zay manao asa karitativa nga il faut l'accepter sont venus pour gagner de l'argent aussi comme nous tous fa zany tsy mamena antsika ao anatin'ny baranahany akory tompo lasy tompo vavy zany mahatonga fanjakana tsy mikely aina sotra ny ministera sotra ny ratsa mangaika rehetrarehetra olaza teo ny famoronana gise unika ahafahantsika ny fampitsinjo amin'izany fitrandrahana sy ny fahazahoana tombony ao anatin'ny sehampiariana izany tsy ny fitoram-panjakana ny tokony hitrandraka arak'izay azo atao fa mampanjaka mampianatra manoro manasazy an'izay olona tsy mety manaradalàna zay mahatsara ty foarte ahafahana mifanerasera amin'ireo matianina ihany ko varatiny sy ny avelany ahafahantsika foana mba hampitombony asa hita ao anatin'io fiarikareny io a ampitombony fahaiza manao ny tsirairay a ampisokatra azy amin'ny tsena eto anatiny sy ny tsena nyvelany dia azahonny fanjakana tombony ihany ko mifandaminana ndri tsy maintsy alamina le fiarikarena mba hafahan'ny firenentsika mahazo tombony amin'ireo rena lehibe tsytapisepesipesenna hitatsika mirato avontao zao zay ny sorana nrerarehetra isorana an'ireo manana fatokisana anao izany ary ny fanjakana ihany ko satria tsy maintsy anatin'ilay fandaminana fantatsika anatin'ny fotoana ohatra tamin'ny ateza mity ireny dia tsy nahita mihitsy tsika hoe mba zao any ny vokatra na naondrana teto amin'ny firenentsika zao tsika mety bolakely ozy ny sasany lehibe ozy ny sasany efa rotaonana mahery ny volamena aondrana ataoko hoe anatin'ny zay formel fantatry ny rehetrarehetra hoe zao ny vio mila ezaka zany mila fandaminana zany nefa mila ihany ko zany a fatenany tsirairay satria io sehrympiariana io a dia sehitra mampalahely fanandray a any amin'ny sehitra tsy hita zay fampitrandrahana azy mahatonga nyolonolona fiarahamonina mahatonga tsy filaminana no matetika nyotranga zay ny mahatsara zao na manontany olo anareo a dia mety aminy zao satria afahany anatin'ny saina tony a manao ny fitrandrahana miady amin'ireny isika matetika mantsy rehefa misy tratra dia ohatra milaza hoe betabe zany so de lay talohale tsisy tratra ary mahatonga mila mieritreritra hoe tsisy tratra mihitsy nefa mivoaka foa ny repelena miezaka tsika zao na ny azo na ny vatoso ny volamena sy ny sisa dia reny nany reny zava-mananaina toy ny sokatra sisy rena dia miady amin'izany tsika zany ny atratrarana azy ny vato e tsika ve dia laza hoe zao vao nisy zany fa tsy mahasoa antsika zany mety mahasoa olona ray na tokony olona vitsivitsy zany a fa raha fampatrosona firenentsika dia tsy mahasoa zany dia zay mahatonga fanjakana manao antso mihitsy amin'ny tsirairay anatin'izao fiarikareny zao a fa zay tompontsoa ambonina zay ny afaka hitrandrahantsika an'ireo arena tompontanyireo ary ahafahandrirehetra mivelona ao anatiny zay voalohany ahafahany fanjakana mahazo tombony tombona amin'ny fanjakana dia ahafahany manao an'ireo fotodrafitrasa mba hiverina farafaratsiny an'ireo faritra ny avian'ireo arena.